tsy manaraka ny lalàna ny volavolan-dalàna narosony filan-kevitry ny governemanta amin'ny fanatanterahana fitantanana miaraka na ny direction collégiale rehefa mahetra -pialana ny filohan'ny tetezamita Andrajoelina hoy ny maître Anitra Razafimanantsoa avy amin'ny ankolafy Hieravalomanana. Notsindriny ity pahalalana ity ihany koa moa fa miaina ao anatin'ny tsy fanarahan-dalàna tanteraka isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Nda hoe notsika ary izay fa ny hokevitra izay. Misy un projet de loi zay voaka ny navoaka tao amin'ny conseil de gouvernement tamin'ny omaly dia variana sy gaga fa tena hoe ao anatin'ny état de non-droit tanteraka zany mitsika amin'izao fotoana izao a satria fantatra tsara fa ao anatin'ilay disposition constitutionnelle les constitutions de lazaina fa ekeny HCC amin'izao fotoana izao a misy an'ilay milaza fa rehefa tsonitsony ny président transition dia triomfirano ny tantana ny firenena tao asition voalohany zay ao anatin'ny loi organika 2012-015 ihany koa mbola milaza le triomvirat no misolotena ny no lasa direction collégiale zany ao anatin'ny transition amin'izao fotoana zao a dia loi ordinaire no anoloana disposition constitutionnelle sy anoloana loi organika dia ho an'ny juriste moa zany dia zavatra tsy azo akena fa zany tena atao hoe fioarape fiaritena adio tsy azo akena mihitsy zavatra ohatr'izany kanefa osy za hoe fa ao anatin'ny état de non-droit asa feuille de route efa tsy migamba ny atoazo lazaina fa tsy ao anaty feuille de route tsontsika amin'izao fotoana zao fa tena sortie de route dia manao zay zavatra tiana atao daholo. Proposition mouvance Ravalomanana dia hoe raha mbola misy lalàna zay efa mipetraka eo dia arahana fotsiny lalàna zay misy hatramin'izao a dia divana foana hoe iza ny constitution mana no ara-dalàna eto amin'izao fotoana zao de deux fait ary hoe io foana ny référence ny HCC amin'izao fotoana zao a io ny référence ny ny fitondrana sy ny gouvernement amin'izao fotoana zao ina voalaza ao anatin'izay constitution laniny zareo tamin'ny 2010 zay ina ny voalaza ny loi organika zay ambony ny loi ordinaire ina ny voalaza ny lalàna rehetra dia arahana fotsiny zay dia tsy tokony manao sortie de route ohatra zao.